Araka ny fampitam-baovao avy amin'ireo mpikarakara ny fampisehoana ataon'ilay mpanakanto Oboy dia novaina ny toerana izoran'ny fampisehoana noho ny fahafenoan'ny toerana ka eny amin'ny Palais des Sports indray no anatontosana izany raha toa ka tetsy Antsahamanitra no nolazaina tamin'ny voalohany. Mijanona ho amin'ny 20 Mei kosa ny datin'ny fampisehoana. Raha ny fampitam-baovao hatrany dia tsisy intsony ny varotra amin'ny alalan'ny internet fa eny amin'ny botika ihany manomboka amin'ny 20 Mei ho avy izao amin'ny 10 maraina ka hatramin'ny 4 hariva. Samy nisaraka ady sahala avokoa ny lalao teo amin'ny manasadalana ho an'ny Orange Pro League izay nikatroan'ny Ajesaia sy ny FC Disciple ankilany ary ny CFFA andoharany fotsy ny Dato FC andaniny. Norbert Akotomalala. Mbola kamantatra reto izay ho tafita amin'ny lalao famaranana eo amin'ny Orange Pro League fidinan'ny tompon-tahakan'i Madagasikara taranja baolina kitra. Samy nisaraka ady sahala avokoa ny lalao teo amin'ny manasadalana izay nikatroan'ny Ajesaia sy FC Disciple ankilany ary ny CFFA nandoharany fotsy ny Dato FC avy any farafangana andaniny. Nisaraka ady sahala rainoray ny Dato FC sy ny CFFA anandoharany fotsy tany Fianarantsoa. Tamin'ny ankapobeny dia niady ny lalao ary nifandanja tsara na hitahonana tompo teo amin'ny isan'ny fanafiana aza ny CFFA izay manao akanjo manga amin'ny sary. Tsy nisy baolina maty teo amin'ny fidirana voalohany fa nisaraka tamin'ny ohatrany rotota. Teo amin'ny fidirana faharoa minitra fa 4:50 no napiditra ny baolina voalohany ho azy ny CFFA tamin'ny alalan'ny Amoros. Niezaka nanindry mafy ny Dato FC ary tsy namelana izy ireo raha tsy voasahala nisa tany amin'ny solaitra be tany amin'ny minitra fa 20:30 baolina kofrantsaratare tafiditry Luka tamin'ny lohany. Rainoray nisa teo izay tsy niova intsony. Ao anatin'ny fizarabotaona faharoa Patrick. Mbola nisaraka ady sahala rainoray ihany koa ny Ajesaia sy ny Disciple FC. Baolina samy tafiditra teo amin'ny fizarabotaona voalohany avokoa ny tokonin'ny rotota. Ry zareo FC Disciple no napiditra ny baolina voalohany raha voafondro minitra monja nanomboan'ny lalao tamin'ny alalan'ny Armando. Tamin'ny 4:30 vao voazalan'ny Ajesaia tamin'ny alalan'ny Anito. Tsy nisy intsony ny baolina maty teo amin'ny fidirana faharoa. Tsy ho vitamora araka izany ny lalao manasadalana miveri na hafantarana izay hiatrika ny lalao famaranana ho an'ity Orange Pro League taona 2024 ity.